sy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roantsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roantsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika atokotran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, sy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ran'olotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra antsika mahasapan'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iaranao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fagnier. Faly miaraba antsika jiaby zay magnaraka izao fandaragna izao. Ny asabotsy faharoa Jolay 2024 no nagnatanterahandry masera folo miravavy zay ao agnatin'ny fikambanany Cœur Immaculé de Marie de Dieu-Gosserez na Cime de Dieu-Gosserez araka ny afantaragna izy. Ny voady voalohany zay nataondreo ao agnatin'ny zegny fikambanagna zegny ka no tanterahagny teo agnatrehany mamera générale lehibe ny fikambanagna ary ny archevêque Monseigneur Benjamin Marc Ramasson no nitariky ny sorogno masigny nandritra zegny voady voalohany fanoloran-tegna dry masera folo miravavy. Ny teny saoratra masigny no raisindreo ho tarigetra mpiainagna dia ny hoe sambatra ny olona mitoky amin'ny tompo sy magnantegna ny tompo ho tokiny. Koa ny fampianaragna sy ny tenin'Andriamanitra ary ny fampianaragna ny tsoagny avy tamin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra nandritra n'zegny voady zegny no atolotro atsika amin'izao fotoagna zao. Koa intanigna aratsika agnaraka zegny hatramin'ny farany. Manao mbola sara sika ziaby, manao mbola sara nareo folo miravavy sy ny fikambanagny Fomadino Marine de Gosserez. Mbola sara nareo zegny. Andro lehibe aminareo telo miravavy ho an'ny fikambanan'ny Fomadino Marine de Gosserez Cime ary ho an'ny diocèse zay nipoiran'izay fikambanana izay, ho an'ny fianakaviana zay niavian'ireo izy folo miravavy, ho an'ny eglizy manontolo ty andro anio 2 Jolay sabosy. Fahaserovana manokana ny Fomadion'i Marie ho an'ny eglizy ary sy hoe nofidina zay daty zay fa Andriamanitra nanoro azy satria ny antony dia mifanaraka amin'ny fandaminana ny fivorian'ny pretra eto amin'ny diocèse. Hitanareo reo pretra marobe ary fantatra sika menakavy zay ka sy hoe ny fanozo fa tian'Andriamanitra tokoa anambarany amintsika mianakavy
fa indrindra amin'izao taona ny famindrapo fa ny fo sarobidy ary io no ivon'ny fiainasika olombelona, fiainasika manontolo, ary zay no mahatonga asika malagasy manambara ary mino aho fa izay no antony maheto anisy folo mirahavavy rehefa nangataka ny sodrano izy ireo tamin'ny ray aman-dreny dia nanambara fa sitraponay sitraky ny fo izao anson'Andriamanitra izao anatin'ny fahalalana tanteraka no anarandia any Kristy ka toy ny nomaly nampibaribarisika nasehosika tamin'izay fa famantarana ny famindrapon'Andriamanitra isika ary indrindra ny manaradia akaiky any Jesoa Kristy. Famantarany anareo, famantarana ny famindrapon'Andriamanitra izay. Mila fomba, mila fanehoana, mila angovo ny fanatanterana an'izay famantarana izay. Izay no dikany voady zay ho tanterainareo. Sy haiko moa natonga an'io teny io hoe voady voalohany. Dikan'izay zany misy 510 angamba ny voady, sy haiko. Fa rehefa voady dia voady ka sisy voalohany io ary sisy farany fa fiombonam-piainana amin'Andriamanitra. Ka indrisy nefa matetika isika no sy miombona amin'Andriamanitra ny fiainasika satria ny batemy ny voady fa izao ataonareo izao fivelomana n'izay batemy zay. Ka izay no mahatonga anao hoe fiombonana amin'Andriamanitra ny voady ka isika vita batemy rehetrarehetra dia manao an'izay voady zay satria nytanin'ny pretra sitrako izany mandaa ny satana mandaa zahay mino an'Andriamanitra mino sitrako izany ary dia izay koa ireto ivelona bebe kokoa an'izay batemy izay, batemy mampiombona ansika amin'Andriamanitra mahatonga asika ho zanak'Andriamanitra. Amin'izao ary andahintsika hiaraka hitandreny ny tenin'Andriamanitra. Vaky teny voalohany bokyny Jeremia ampaminany. Izao ny lazain'ny Tompo ho voaozina ny olona izay mitoky amin'olombelona sy manao ny nofo ho heriny ary miala amin'ny tompony fony. Manahaka ny anjavy eny an-tany lavavolo izy ary rehefa misy ny asambarina tonga dia tsy mahatsapa na inona na inona. Honina misahambato any an-tany efitra izy dia any amin'ny tany sira tsy misy ponina. Ho soavina ny olona izay mitoky amin'ny Tompo sy manantena ny Tompo ho tokiny. Manahaka ny hazo nambolena eo amoron-drano izy, mandatsaka ny fakany mankany amin'ny rano mandeha. Tsy matahotra rehefa tonga ny hainandro sady maitso ravina mandrakariva. Tsy manahy izay taona fahamainana izy ary tsy mitsahatra ny mamoa. Izany ary ny tenin'ny Tompo. Isoratoy ny zanaky ny mazava ka ny asany mazava dia asa sosy fahitsy ary fahamarinana. Isoratoy ny zanaky ny mazava ka ny asany mazava asa sosy fahitsy ary fahamarinana. Ny sambatra ny olona zay matahotra ny Tompo makakelina tanteraka ny didiny. Itaranaka mamparany tia
toavina niteraky ny marina. Efa nanana sarena no miavosa ao an-tranony, araharitra doriny famarina re. Azafana no miposaka ao anaty Ezipito, ho an'ny olona izay mahitsy fo. Ireo mamindrako sy miatra ary marina, ary zay tsara fanahy mampisambotra. Dia tany ampahitena hitantanana ny asany, ary izy tio solavaka mihitsy. Olo-marina tsarovana amin'ny taona mifandimby, tsy ahorana sakirasana loza. Tsy miantsona ny fony fa miankina ny tompo, na azo toky hatrany tsy matahotra. Nany atahorana ry Jesosy mampamonjy, so miantaka aminao re iza. Niany atahorana ry fanahy masinao, so ampalahelo re iza. Isoratony zanaky ny mazava, pariasany mazava. Asa susy fahitsy ary fahamarinana, isoratony zanaky ny mazava, pariasany mazava. Asa susy fahitsy ary fahamarinana, asa susy fahitsy ary fahamarinana. Tsika mianakavy aneny tompo, evanjely masina an Jesosy Kristy tompontsika nosoratany masinday Matio. Tamin'izany andro izany, nankao amin'ny Jesosy ny mpianatry Joany ka nanao hoe, nahoana Izahay sy ny Farisiana no mifady hanigny matetiky, fa ny mpianatra ao kosa no tsy mba mifady? Ary hoy Jesosy taminy, moa mahazo misaona va ny zanaky ny mpampakatra raha mbola eo amin'ny mpampakatra? Fa mbola ho avy ny andro anesoragna ny mpampakatra hiala aminy, ka amin'izay vao hifady hanigny izy. Ary tsy misy olona manampina akanjo tonta amin'ny tapadamba vaovao, fa androvitra ny tonta ny vao ka ihitatra ny rovitra. Ary ny barika hoditra tonta tsy mba fasiagna dive vaovao, fa raha izany dia ovaky ny barika, ka ny dive raraka
ary ny barika simba, fa ny barika hoditra vaovao no fasiagna divay vaovao dia samy maharitra izy roroa. Izany ary kankalazantsika ny teny ny Tompo. Ry kristianina ava malala, marina mitodika amin'izy folo mirahavavy sika, ka raha naheno an'izay tenin'Andriamanitra izay dia samy mieritreritra taom-po tahaka ny natao koa angamba. Dovay hoditra vaovao ve izy ireo sa dovay totaka sy afaka andray an'izay voady zay, matoa navitan'izay dingana maromaro zay izy ireo. Eo reo tompon'andraikitra ao amin'ny fikambanana fa indrindra ny maîtresse de novice dia mahasapa fa dovay hoditra vaovao ireo. Ary zay koa no antenain'ny eglizy mampandroso azy. Ny tiako ambara ihany koa dia sisy tenin'Andriamanitra voatokana hoe any atokon'olona ohatran'izao, fa ny tenin'Andriamanitra dia natao ho an'ny vahoakany, ka sy ho azy ireo ihany zany izay tenin'Andriamanitra izay, fa ho ansika rehetrarehetra. Ary zay ny dikany batemy, araky ny volaniko teo am-piandohana, ny voady dia fivelomana n'izay batemy zay. Ny batemy dia i Jesoa nanolotra ny ainy teo amin'ny hazo fizaliana ka nahatonga asika ho vaovao, ho fo vaovao, araky ny voalaza ato hoe barika hoditra vaovao, zany hoe ny tena sika manontolo no avôzin'Andriamanitra ka afaka hitoerany dovay vaovao. Inona moa ny dovay vaovao fa lay fanekempihavanana, lay voalazan'i Jesoa raha miresaka izy hoe ny mpianatra ao sy mba mifady sy ny sisa omena siny izy no tonga eto amintsika anao anatanteraka n'izay fanekempihavanana vaovao zay. Ary ny voady dia fiombonana ho iaho ao anatin'izay fanekempihavanana vaovao izay. Ka ireo voady anankitelo zay moa no mahazatra sika, fa ny marina sy anankitelo fa fiainana manontolo ny voady dia fivelomana an'izay fanekempihavanana vaovao zay. Ka izay no mahatonga ny Jesoa raha ao aminy sy amin'ny alalany ary miaraka aminy, zay moa ny voady zay, amin'ny alalany sy miaraka aminy ary ao aminy, ary zany no amarana sika ny Eukaristia zay faratampony fanehoanan'izay fanekempihavanana izay, amin'ny alalany sy miaraka aminy ary ao aminy dia fivelomana an'izay fiainam-baovao entan'ny fanahy masina, ka sy misy sony ny fady. Ny fady moa dia tsy inona fa fierovana ialana amin'ny tsiny rehetrarehetra, ka rehefa araky na ny mpikabary aza manao an'izay dia sy misy sony zay fady izay. Inona ny mahatonga ny fady? Io le voalazan'i Jeremia mpaminany
fitokiana amin'ny olona amin'ny zavatra ety ivelany fanompoa sampy ka ny voady dia tena mifanohitra amin'izay fa araky ny devizinareo asoavin'Andriamanitra ka noho izany sisy zavatra mamatipatitra ny olona manko no mieritreritra an'izay hoe ahoana renareo ka raha voafatipatotra sy mahazo an'izao sy mahazo an'izao fomba fijery ety ivelany zay sy hoe ny mahazo na ny tsy mahazo fa hoe sapanao ve fa olom-baovao ao amin'ny Kristy ianao ka ny fiainan'ny Kristy no fiainanao fa sy hoe sy mahazo manao an'izao na mahazo an'izao zay resika moa ny voady tsirairay dia mieritreritra ohatra zao ny voady ny fanekena dia ianareo sy mahazo manao an'izao raha sy mivolagna amin'ny lehibe sy maintsy ny lehibe manao an'izao sy resaka permission na sy permission io fa safidy fa ity mahasoa azy satria olon-dehibe aho mahasoa i Kristy ka ao aminy no ametrako ny fiainako ny fanantenako rehefa miona amin'ny tanora za matetika dia miteny amin'ny tanora ary dia zay moa no natongay nizara ny sary isaky ny ireo manao confirmation ny olom-baovao dia sy mitsinjo ny lasa le barika hoditra taloha fa raha anao mbola mieritreritra ny barika hoditra taloha dia rovitra any koa anao zegny ary rovitra ny fiainanao manontolo fa ny olona ao anatin'izay fiainam-baovao zay misinjo no avy feny fanantenana ary zay gn'angovo zay mahatonga milaza hoe angovo ny voady fa sy blocage sy frein io fa kosa moteur amin'ny fiainam-baovao ka mitondranao irosy lalindalina koa satria fantatrao ny lalakombanao feny fanantenana ianao ary zay ny tena moteur zay olo feny fanantenana no afaka mandroso franao tratry ny godra ao amin'ny daraigna ao zay tsy afaka misavance koa anao zay ary sy miafaka mireculer de bloqué eo anao zay fa olo feny fanantenana afaka miroso ka hoy za amin'ny tanora hoe aza omenao amin'olo amiravira anapotika ny fanantenanao fa omeo amin'izay afaka manome ny fiainana ny fanantenanao ary dia zay ny voady ataonareo zao ary zay no antony hoe apetraka eo ampelantanany lehibenay zay raha volagninareo za rehefa lehibenay sy zay fantatranareo fa ny lehibenareo anampy anareo ao amin'ny Kristy ka matoky azy ianareo ka noho izany tsy anaonao fahatany zegny izay ary fantatranareo na dia sy eo aza zay lehibe zay dia i Kristy ny lehibe faratampony ka matoky ianareo fa amin'ny alalany sy miaraka aminy ary ao aminy no anatanteranareo an'izay ary zay ny mitondra fandrosoana zegny satria feny fanantenana anareo ka raha n'izay koa ny voady ny fahantrana zay ataoko fa i Kristy raha tonga olombelona contre n'izay fahantrana zay anavitra asika amin'ny fahantrana i Kristy
ka noho izay sy izay no tadiavin'i Kristy hamotroka antsika ao anatin'izay fahantrana zay, andreraka asika ao anatin'ny fahantrana zay. Non, au contraire, fa ino ny tiany ambaran'izay dia ity: aza managna arena hafa ianao fa izay mitondra anao amin'ny tena arena, izay le fanantenana izay, ka lay arena tena izy ny kasao, fa sy izay arena mahatonga anao irefarefa amin'ny tany ka lasa barika antitra dia sisy ilanana azy ozy, fa sady divay very, perte totale zegny. Ka lay arena dia i Kristy ao gn'ametrana azy, ary raha arena tena izy ainareo moa directrice gn'ankamaronareo masera io, mpampianatra nareo, arena ny arena ho isika raha mamokatra, ary mamokatra ny besiny maro. Raha masera sy mamokatra zay sy arena zay e. Ary izay ny voady fahatelo dia ny voadiny fahadiovana. Sy manana zanaka isika, kanefa zanasika ziaby ireo rehetra reo ary hoentisika satria taranaka, ary zay no andrasan'ireo amin'sika. Taranaka sika ireo ka sisy olona napotika taranaka izany fa hitondra azy amin'ny tena fiainana, hitondra fanantenana. Izay no midikany hoe sy miteraka isika. Célibat consacré, ny célibat sika zany consacré, fa sy hoe célibat am'izao sika. Misy dikany ny célibat sika consacré, voatokana, fa sy hoe voatokana mitokana ao mikombonao, fa hitondra fanantenana, famantarana an'izay famindrapon'Andriamanitra izay. Raha ny marina zany raha zandry zanako malala, nareo mianso anambaba zegny, sy diso lalagna nareo, fa mazava ny programa mpiaignanareo, ary zay ny masarobidy azy. N'olo zay hoe akarahakory ny avenirako ty, ny avenira i Kristy, ka nareo no ametraka an'izay, ary ao amin'ny Kristy amin'izay na ny ara-nofo aza misy dikany, satria sy ara-nofo fitiavan-tegna zay manjaka amin'izao tontolo zao araka ny voalazan'i Jeremia, fa atao anasoavana, satria nasoavin'Andriamanitra nareo ka atao anasoa ny be sy ny maro. Ary zay ny fanirahana ataony mameranareo rehefa avy eo, agnasoa ny be sy ny maro ianareo. Ary zay koa asika ry kristianina havana, ny batemy noraisika sy batemy mampikombona asika, fa hoentisika eo amin'ny fiaina sika andavanandro, ahatonga sika ho famantarana, ho fahazavana, ho fanasina. Matetika mivolagna amin'ity, ny fahazavana sy tao anazava ny tegnany, ary zay koa ny voadinareo zegny, ny voady sy mikombona, ny labozy io sy atao anazava ny tegnany, fitiavan-tegna zay ry zay izy. Ny batemisika sy atao ikombona amin'sika, ny mahampirehitra sika, ny maheveka sika, ny mariazy ny resika, ny sakramenta ny resika, dia sy natao agnazava ny tegna sika fa agnazava ny olo. Karaha izay koa ny sira, ny sira sy atao anamasina ny sira, sisy dikany zay. Asa raha misy manao an'izay, manjary sy azo eritreretina misy zany, ary sy azo hoanina ny sira manamasina sira, fa ny sira anome sirony ny sakafo. Ary zay na ny voady ataosika zay anome an'izay sirony ny fiaignan'olo zay, ka ho fantatry ny hoe aiza ny tena arena, zay ny voadiny fahantrana,
aiza ny tena fankatoavana fanekena dia ao amin'ny Kristy. Aiza ny tena fiainana, ary dia zay ny dikan'ny seliba amin'izay, ary dia miroso hatrany amin'izay fiainana misy an'i Kristy izay isika. Tsy ho vitasika samirery zay, fa izy araka ny voalazanareo amin'ny devizy nataonareo anasoanareo, anomboka fiainam-baovao tokoa ary anareo zao ka sarobidy eo anatren'Andriamanitra tokoa ianareo, ary izy isodrano anareo eo amin'ny fiainanareo andavanandro. Aoko tanteraka zany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no ijoroantsika sandrivaky, sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tany ketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no ijoroantsika sandrivaky, sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatranisika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, sy misy hevitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara nanolotra ny aina olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy dia sambatra tsika mahasafa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarana amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fania. À toi le roi invisible, à toi Dieu seul sage, à toi Dieu